nidina ifotony teny anivony Braony anteny Merandolona tao Toliara ny filoha lefitry ny anteny Merandolona Nicolas Rabe Mananjara tsy ampy ny mpiasa sy ny fitaovana ao amin'ny Braony anteny Merandolona raha ny tatitra mbola ao amin'ny Braony fatra ihany koa no mametraka Braony Sapandrarano izao no ny tsy fananana toeram-piasana no izany dia tsy maintsy hojerena akaiky ny anampiana ny isan'ny mpiasa ao an-toerana raha nambara ny filoha lefitry ny anteny Merandolona Nicolas Rabe Mananjara. Ny andindin-baovao avy hatrany vahoaka manaliny nonsaina ireo olona telo ao amin'ny faritany Toliara izay notarihan'ny filoha lefitry ny anteny Merandolona Nicolas Rabe Mananjara tao Toliara. Nasongadiny filoha lefitry ny anteny Merandolona Nicolas Rabe Mananjara fa ny fifangatiavana sy ny fanampiana ary ny firaisan-kina ihany no mampiavaka ny lolona amin'izao manomboka izao Toliara vao anana lolona iazy sy mivantana sy tsinjo ny commune sy ny faritra io kosa ny gouvernoura ny faritany ny Toliara nanome tokony filoha Andradjoel kosa ny ministry ny fanatanjahantena fa vonona iaradi amin'ny filoha ny vahoaka ny Toliara ary iaro ny filoha Andradjoel hatrany magataka amin'ny filohampirenena Andradjoel amin'ny anokafana orinasa ao Toliara kosa ny lolona Oengombolo Marcel anomezana asa ny vahoaka ny Toliara. Zora Barjon Marcelin Randrimbongonjy. Omaly alady no nigadona teto amin'ny seranam-piaramanidina teto Toliara ireo olona telo Nepatraiky Rakoto Mamonjy Oengombolo Marcel Tiebo Malio Richard niaraka tamin'ny filoha lefitry ny anteny Merandolona Nicolas Rabe Mananjara notsainay ny ministra Piay ny faritany ny Toliara sady ministra ny fanatanjahantena Roberto Tinouk sy ireo tompona raim-panjakana tantiantoerana izy ireo nisy ihany koa ny fanolorana lamba vokatry ny faritany ny Toliara ho an'ireo olona natolotry ny filohan'ny université sy ny mpianatry ny université ny Toliara teto amin'ny seranam-piaramanidina. Karnavala lehibe avy eo no nandraisan'ny vahoaka ny Toliara ireto lolona ireto mandrapatonga teny amin'ny lanonana. Teto anoloana ny lapantanana no nanolorana ireo olona ato amin'ny faritany ny Toliara Nepatraiky Rakoto Mamonjy Oengombolo Marcel Tiebo Malio Richard ary ny filoha lefitry ny anteny Merandolona Nicolas Rabe Mananjara. Nilaza ny filoha lefitry ny anteny Merandolona fa miavaka ity olona vaovao ity satria misy firaisan-kina kokoa izy ireo ary misy fifanampiana eo amin'ny asa eo amin'izy ireo ary nanamafy Nicolas Rabe Mananjara fa ny filaminana ihany no ahafahana mampandroso amin'ny Madagasikara. Mampiavaka anay dia mifankatia zahay, mifagnaraka zahay, mifanampy zahay rehefa misy asa atao na misy fandraisam-pitenenana atao dia mifampizara zahay. Tsy ny président na vice-président ao miteny na manao ny asa fa mifampizarahanay zay mampiavaka ny sénateur vaovao reto. Ao koa mampiavaka ny sénateur vaovao reto fa tovolahy sady bogosy daholo da raha reny. Sa manahoana fijerina roa anay zao? Ny firaisan-kina, ny fifankatiavana dia vitana zavatra. Ary zay no anisany, izay no anisany nametrahany filoham-pirenena anay teo. Izahay reto dia isorana filoham-pirenena nametraka anay. Nametraka ny andraikitra aminay satria fantany fa tsy hamitaka azy reto sénateur namana reto. Efa nanao milokaloka zahay ireo fa tsy maintsy ampiovany ty Madagasikara ty. Ampisongadina ny Madagasikara satria manana filoham-pirenena tanora tsika, manana filoham-pirenena
firenena endry volona mpandrosan'i Madagasikara ary ny olona miaraka aminy dia sady tanora endry vonona iasa anompy an'i Madagasikara. Tsy misy afa-tsy ny filaminana no atafitantsika eto Madagasikara na eto Toliara. Naray ny filohan'ny université tsika teo tamin'ny voatonga zay dia efa naheny migrevy ay olona endry Toliara. Tsy misy migrevy Toliara, tsy misy manao adsoana Toliara fa miara-miasa amin'ny filoham-pirenena mba hampandroso an'i Madagasikara. Manomboka izao kosa vao ananam-pia ny faritany Toliara satria izao vao isy olona hita hanampy azy ireo indrindra fa ny commune sy ny faritra. Hoy kosa ny gouvernora ny faritra Tsimo Andrefana Edaly Tovindrainy Ranoelson feno ny androm-panjakana ankehitriny ary afaka miroso amin'ny asa tanteraka ny mpitondra ho hiatrany ny gouvernora. Mandramby nreto ray aman-drenitsika zay miahy manokana anay ho iaho teto antsika iaby satria gn'atao hoe loholona zao dia manao asa solom-bavambahoaka ao avao fe mitodika manokana miahy manokana ny volom-bahoaka tsinjarao ampahefana na ataontsika hoe collectivité territoriale décentralisée ka agnatin'izay ny commune agnatin'izay ny faritra dia mahalehibe ny faritra ny tenako maha gouvernora ny faritra Tsimo Andrefana ny tenako ro isoloako tegna ny gouvernora efatra zay mandrafitra ny faritany Toliara eto androany ka dia hoy zahay hoe tonga soa eto an-tanànareo nareo telo lahy ary indrindrandrindra eo koa moa ny filoha lefitry ny antenimiran-doholona fa tsy volagna amizay ministre atsika bobonaky zay tompo tanàka fa tsy volagny koa zahay la nanandrafo ny doladola la nanatsifa ny lekaleka satria avy feno hoy nambanatsikivy teo lihany zay ny androm-panjakana misy eto Madagasikara ary araky ny voalazany filoham-pirenena Andry Rajoelina zay dia miditra agnatin'ny taonany asa tsika amizao fotoana zao amin'ny taona raiky amby roapolo sy roa arivo toy. Midika fitiavana ny filoham-pirenena ny fahatongavanareo Toliara marobe tahaka izao. Hoy kosa ny loholona Engobolo Marcel mangataka amin'ny filoha anokafana ireo orinasa anomezana asa ho an'ny zanaky Toliara ihany koa ity loholona ao amin'ny faritany Toliara ity. Zetsika ro tsy mahita izao engao tsika ireo ombaroa farany de farany zao tsy ola varesa satria mety haikabary ao androany fa feno de feno ny fo izy président la nandalo tamitsika teto hoe manangana tagna zay tsy mananasa reroa zany mananasa mba tolihoany caméra fa teny président zao teneniko aminareo zao manangana tagna zay tsy mananasa fa hitan'izay misy filovateny monsieur le président Toliara de cimetière de projet mangataka aminao zahay fa fatako fa nanao mafy de mafy anao agnisy fanafodiny an'le kere de nalefanao Bamangoky amitsika miteny zao afa kelikely tsy ho kere sasy zahay mandeha Bamangoky ao ho vitsivaritsika afaka kelikely nitsangrananao koa ny périmètre ny pesa afaka kelikely de amatsy vary any Toliara jusqu'à Fort-dauphin Bamangoky sy Beja. Merci monsieur le président. Fe zahay faritany tena manan-karena tokoa tsy misy harena tsisy ato aminay ato harena nagnano Tamatavy io nagnanay harena nagnano Fort-dauphin io nagnanay ao Seridy misy Fasimainty ao misy Vamitsiketo sa tsy misy misy sa tsy misy sokafo sa tsy sokafo sokafo sa tsy sokafo manangana tagna zay hamoha zao i mana safilatsika sa tsy mana mana simanteritsika sa tsy mana
sokafo sy mantenimo sa tsy sokafo laha tena milasy sika monsieur le président maro tsy mananasa zahay mangatako nasa ho sokafo Toliara etoa ny rarisoan'ireo lola tao faritany ny Toliara ny ministra Pierre Roberto Tinouk tsy maintsy manampy ny commune naraky ny nambara tamin'ny fampelezakevitra ireo loolona nampitafatra ho an'ny filoham-pirenena ihany koa ny ministra Tinouk Roberto teto Toliara ka hoy zahay aminareo telolahy solotena ny vahoaka ny Toliara zaho no miteny eto androany ho tahinana ranahary amin'ny tiraza matoetoe ongongomoly siriry manampano fotaka mendomotsy dorodosy malama lilintona sy ho toim-potose sy ho rangotona veotse ho fotake ho foty volontsirake ho taria mikafotse hanitsy hangatsakatsake zay malaina anareo lava hangatake tiarovy lalandava titokina mentsika anireto vahoaky reto laha nanao propaganditsika hoeo akaikindreo mandrakariva ary hanampy ny commune hanampy ny vahoaky amin'ny fampandrosoany atao amin'ny ty faritsy antimo toy zay no mahatonga ay koa hisaotsy ny filoha Andry Rajoelina hanao mahavelo bevata anao zahay Andriamatao filoha hitanao za vahoaka analikisany zao avancante ranareo Tananarivo ao zahay Toliara défense attention hohozongozony hoe manenky zao tsika Toliara azafady andriakao ty atolony mandalova toy moa ny tenareo azy mbo tsy ampy ty torakikapa metieney mendrika ny fandraisan'ny Toliara ireo loolona avy an'ny Toliara omaly ary anjarany mahajanga indray no andray ny loolony Alid bin Soufou sy Tiandaza Dinaraly Odilon ny sabotsy 7 febroary izao anjarany mananjary kosa ny 10 mars no andray ny filoha-lefitry ny anteny merandoolona Nicolas Rabe Mananjara amin'ny fomba ofisialy ary anasany ireo loolona namana sy ny ministra ihany koa sanganiana satria ato ato dia anay sénateur koa ny vahoaka ny Mananjary izay fiavianay dia ho izy ato amin'ny monsieur le ministre ho sahira zahay amory vahoaka satria ny Toliara ty maro mare loatsy nahatsara azy ianareo nanomboka anazy dia mangalatahaka zay fa ataonay maromaro manaky zao ny agny Mananjary agny eto koa Andriamatao ministra dia fa manasa anao sahady ny ekipany Sénat ho avy any aminay agny mba ho hitan'olo bogosinao toy hoe nofaranana tamin'ny fampisehoana ny rana tamin'ireo mpanakanto avy any faritany ny Toliara ny fanolorana ireo loolona teto Toliara omaly